Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 16 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 17 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana miatoato ny tapany atsimo. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Mahanoro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Haharitra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hiodina atsimo andrefana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho lalovan'ny orana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Haherin'ny 3 metatra ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina ka ho 1,3 hatramin'ny 2,3 metatra. Haherin'ny 3 metatra ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. An'Onjabe any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 1,2 hatramin'ny 2,4 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova ny ankafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.